Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia. Nosoratan'i Fanomezantsoa Mendrikiniavo. Ireo mpilalao, Faly, miaraka amin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Manahoana tompoko ô? Ma, manahoana ianao? Otri, fa tsy ho taitra be ianao? Aa ka! Vadin'i Monsieur Hery ianao e? Raha tsy diso? Madame Henintsoa moa? Tsy diso mihitsy ianao ka! Ary toa fantatrao hatramin'ny anarako? Ie! Mifankafantatra toy izany daholo moa ny mpiara-miasa ato ko! Ay! Sady efa hitako koa ange ianao tamin'ilay fiarahabana tratry ny taona nataon'ny orinasa iny e! Hay tokoa moa! Nefa ianao izao vao hitako sy fantatro. Izany ve? Nefa mbola tsy nivady akory nareo no efa mpiara-miasa tato izahay. Hay ve e! Afaka miditra ve aloha za e? Afaka ka! Sady tsy misy olona ao izao. Misaotra ary e! Zay fa mazotoa ianao. Iô! Misaotra anao. Mandimandina ery ry madama fa tsara mpanohana a! Raha tsy nihanahana koa nge aho tamin'ireny ohatr'izay aho no teo amin'ny toerany e! Ohatran'ny hitako ery. Nanantena vasoka fotsiny kay izy efa voahodin'ny kala be maso iny tany ambadika tany. Izay koa ange no mba tsy azoko amin'ilay lehilahy e. Ny eo ambany maso tsy hita fa ny hijery lavitra foana dia avy eo vao mampirafy. Hum, mbola tsy fantatro izay havoakany ampitso e. Aleo aloha handeha ny tantara. Ah, tonga dia midira fa nanomboka oviana indray ary ialahy no mandondona ohatran'io? Hum, fa ahoana koa izany fandraisanao olona izany? Ela iza? Ah, Ientsoa. Otry, fa toa taitra be e! Tsy nampoizinao hoe izany tao an? Ah, tsy izany ka. Tsy noeritreretiko hoe ho aty ianao ko. Otry. Eh, Mademoiselle Mirana koa moa tsy nampilaza akory nefa tsy misy tafiditra ato izany raha tsy mandalo ao aminy. Hay koa misy an'izany? Eh, mampilaza amin'ny finday izy rehefa hoe hisy hiditra ato. Mahagaga izany an! Dia iza izany ilay nataonao ela teo? Satria izy tsy nampilazako. Eny e! Tsy mazava be ve izany e! Tsy misy afa-tsy izy ihany no afaka miditra ato tsy milaza mialoha. Saro-piaro indray ndry a! Dia amin'ny sekretera kosa ve akia? Maninona? Tsy hainao angaha fa reny no tena mpanadala ny lehibeny? Hum, tsy misy an'izany re e! Na izy aza tsy maintsy manontany ahy vao miditra ato ko. Misy bandy kely mpanatitra kafe izay ato rehefa lera ohatran'izao dia noheveriko fa izy ianao ko. Efa fanaony manko ilay tonga dia miditra satria asany efa ela tato izany. Hay ve? Mba hafa koa izany ko. Mpiara-miasa tsy maintsy milaza mialoha. Mpivarotra kafe tonga dia mahazo miditra. Hum. Resaka tsy misy dikan'izany ve no andehanandria aty e? Hein? Fa nga moa efa hitako mialoha hoe misy an'izany aty am-piasana anao ka hoe izany no alehako aty? Humm, tonilo ndry ireny tsoka. Resaka tsy misy fotony izany. Ka ohatry ny hoe za indray no naninona ko. Ok izay hoa. Andao aloha tsika hisakafo dia any ny resaka fa efa ora fisakafoanana koa izao. Chérie ô, mbola tezitra amiko foana angaha ndry? Hum? Aa, mba gaga amin'ilay fanaonareo ao am-piasana ao fotsiny aho. Hum, ok akia izay fa resaka tsy misy dikany izany e. Sa ndry tsy matoky ahy mihitsy ka? Matoky fa na dia izany aza e. Eny e, azoko tsara ange izany e. Fa tsy misy atakaloko ndry izany akia malalako a. Matoa nge ndry nivadiako dia ndry no tena tiako e. Ka raha tsy adalako, vady sady tavy ny volony ohatran'ireny izao ve dia handeha hatakaloko hafa indray? Iza no mahita e? Tsy matoky lolo mihitsy aloha iny sekreteranao iny e. Chérie a, efa ela ange iny niasa tao e. Mbola tsy mivady akory tsika. Raha iny ve aky iny tiako tsy efa nalaiko vady e. Hay! Ee, ary aoka izay ka. Inona aloha no hanin-dry e? Ataovy mitovy amin'ny anao. Ok ary e. Dia aza tezitra intsony moa e. Izany chérie a. Eny ary e. Ok izay ho any e. Zay ange le tsy hahafozako an'lah ty e. Eo aloha bisous kely e. Humm. Ay! Inona ary ty? Fa maninona e? Ety amasom-bahoaka ange tsika fa tsy any an-trano akory e. Dia maninona ko? Vadiko ange no orohako e. Angaha fahotana izany? Mba mahalala menatra re a! Ao ary fa tsy ataoko intsony izany ry vady mahalala menatra a! Malahelo an'i Hery aho izany. Aleo aloha antsoina. Allo. Bonjour elah. Hum, tsy afaka miresaka aminao fa mbola misy ataoko e. Elah koa izany. Fa za ve no miantso no mbola tsy afaka miresaka ianao e? Ka mbola manao zavatra hoa ry Mirana a! Sady ato an-trano koa dia tsy tiako ho henon'i Entsoa eo. Izy tonga tany am-piasana iny aza efa olana be ko. Fa nisy inona ry Hery a? Ah, ela be izany fa amin'ny manaraka tantariko anao e. Zay fa veloma. Ha ndray. Tonga dia notapahany fotsiny. Tena lasa niova mihitsy Hery hatramin'izay nitenenany hisaraka izay a. Hum. Mihevitra ho vendrana angaha iny e? Tsy izaho aloha nanaiky ataonao an'izany ry Hery a. Ho hitanao kely fa izaho mihitsy no hanao izay hitadiavanao ahy. Manahoana Neny? Ravinanto. Ela mihitsy vao hitanao indray ny lalana mankaty a. Oh ka re ry Neny, marina. Hainao ihany ity rotoroto lava amin'ny fiainana ity ko. Ka io moa rahoviana ny hilamina e? Ny miaina miaraka aminy sisa no atao. Marina aloha izany e. Rehefa hamangivangy foana rehefa misy fotoana na dia ora iray fotsiny aza e. Izay mihitsy no mety fa ho lanin'ny trano irery ato aho ko. Sady efa ho avy koa izao ny zafikelinao. Ha! Angaha bevohoka alahelo-tsoa keliko? Efa tsy ho ela intsony angamba ka. Hay! Tsara kosa izany. Ary naninona no tsy niaraka? Raha ny fahafahanay miaraka no andrasana dia tsy ho tonga aty mihitsy angamba raha tsy amin'ny faran'ny taonako. Raha miasa, tsy miasa izy. Dia ohatran'izany foana ange e! Raharaha ny anareo. Aiza ho aiza amin'izany ny fotoana hitezanareo ny zanakareo raha ohatr'izany? Mahita vahaolana foana re ry Neny rehefa tonga izany e! Amin'izao ange na samy sahirana aza izay dia mba mirindra sy milamina ihany ny tokantranonay e! Fa tena dokafako manokana mihitsy aloha iny zanakao iny ry Neny e! Tena mahay mandamina fiainana. Very aho raha tsy misy azy ka! Na miasa maraina aza izy mbola vitany tsara mihitsy ny manomana sy mipasoka ny akanjoko. Efa nizaron-drainy tamin'izany fahaiza-mandamina izany mihitsy izy fony fahakeliny e! Fa na izany aza tsy tokony hanao reraka loatra izy an! Mila vatana salama tsara izany hitondra vohoka izany. Eny re ry Neny a! Aza matahotra ianao fa andrikinany tsara mihitsy a! Ie! Ka hisakafo aty ianao vao handeha sa ahoana? Za koa efa tena leo an'le mihinana rery mihitsy ka. Eny ary e, tsy maninona izany raha hoe tsy manahirana. Aa, tsy misy an'izany fa ianao koa o! Andraso ary hikarakara vetivety aho e, efa masaka ny laoka fa vary sisa. Ka andao ary fa ampiako neny e. Bonjour elah. Dry, fa inona ity ataonao e? Aty am-piasana tsika azafady e. Sady jereo fa tsy mihidy akory ny varavarana. Raha misy mahita amin'izao dia ahoana? Dia maninona e? Iza indray no tsy mahalala an'izany ato am-piasana? Maninona tsara ry Mirana? Hoy aho e! Moramora ihany sao maty tsy lery eo e! Tsy misy mivarotra sy manamboatra lalan-drà tapaka ange eny Analakely e! Inona mihitsy izany no tadiavinao aty e? Hein? Ny hanakorotana ny fiainako? Ie! Vitako koa izany rehefa tsy raharahianao foana aho ka! Dia mampitandrina anao aho izay ry Mirana! Sao dia heverinao fa misy matahotra anao ary eo? Tso! Fantatro ialahy hoe tsy matahotra ahy ka! Fa ny atahoran'ialahy efa fantatro tsara. N'inona? Madame Henintsoa fa iza indray e? Mpisalovana ny anjaran'ny hafa. Mba lanjalanjao kely ny vava ry Mirana. Aza ataonao an'izany ny vadiko. Ianao no tsy mahay miaina. Raha za zany tsy mahay miaina dia ianao zany tsy mahay inona? Aza maika ny hanenjika ahy foana hoa fa samy mpanota tsika izao e. Tsy misy idirako izany ry anona, ny lehilahy efa lehilahy foana fa ianao mihitsy no tsisy saina. Ha! Tsy zakako kosa ilay ambaniana foana rangahy ty a! Ka zany no marina e! Samia manana ny fiainany amin'izay. Hay! Adala angaha? Rasta niaraka ka sola vao hifanary? Tsy misy miala eo izany a! Dia izay ataonao eo izany fa tsy raharahako. Hay! Eny ary! Mbola tsy netsehan'ny devoly ka ianao ka ho hitanao kely izy. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia. Nosoratan'i Fanomezantsoa Mendrikiniavo. Ireo mpilalao, Faly, niaraka tamin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mbola hitohy.